Faly manatri-tava antsika rehetra any an-tokantrano izay amin'izao harivariva izao. Raha momba ny toetr'andro moa dia ny mandrafitra ny toetr'andro dia mbola ny tsioka avy aty atsimo atsinanana fa tsioka ny talio avy aty avaratra andrefana raha ny aty amin'ny faritra avaratra andrefan'ny nosy iny. Fa natsidika tamin'ny latsinainy moa hoe hiakatra ny maripana aty amin'ny faritra andrefan'ny nosy dia nahatratra hatrany amin'ny 40 degré celsius izany raha taty amin'ny faritry n'iny distrikan'i Ampanisy Bezaha iny. Toy izao ary ny vinavinan'ny toetr'androntsika ny rahampitso sabotsy. Hisy orana tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky Diana Sofia iny. Somary andrahona kosa ny andro raha aty amin'ny ilany andrefan'i Betsiboka sy amin'iny avaratry Bongolava iny ary amin'ny morontsiraky Menabe. Ny faritra sisa moa dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia hisy orana tandrifin-drahona ho arakotroka ny aty amin'ny faritry Diana Sofia, ny mahazo aty amin'ny faritry Melaky iny ary aty amin'ny manodidina an'iny faritry Bongolava iny ary aty amin'ny faritry Ihorombe ary mahazo amin'ny atitaniny atsimo andrefana iny. Ny faritra sisa moa vinavinaina ho maina mety baliaka masoandro raha aty amin'ny faritra atsimo nosy fa mety hisy orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny faritra atsimo atsinanan'ny nosy. Ny maripana voavinavina ara-pitsimoray araka ny resahana izany dia mbola hitoetra teo hatrany io maripana 40 degré celsius io ato amin'ny atitaniny atsimo andrefana iny. Ny faritra afovoantany somary niakatra kely ny maripana. Raha ny vinavinan'ny toetr'andro amin'ny alahady indray dia hisy orana hatrany aty amin'ny faritry Sambirano iny sy aty amin'ny morontsiraky Melaky iny. Ny faritra sisa vinavinaina ho maina fa somary andrahondrahona ny andro raha aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoantany. Mety ho arahana orana tandrifindrahona malefaka izany. Hisy orana malefaka koa raha ny aty amin'ny faritra Analanjirofo. Ny maripana voavinavina raha mihoatra amin'ny maripanan'ny sabotsy izany dia mitovitovy amin'ny maripanan'ny lahady izany. Ny vinavinan'ny toetr'andro amin'ny latsinainy indray ary dia hisy orana tandrifin-drahona hatrany aty amin'ny faritra avaratry ny nosy aty sy aty amin'ny morontsiraky Melaky indrindra ny vao maraina. Ny faritra sisa dia ho vinavinaina maina hatrany ny andro. Ny maripana izany dia somary fa hisy fidinana izany ny maripana indrindra aty amin'ny faritry ny atsimo andrefana sy aty amin'ny faritra atsimo atsinanan'ny nosy. Ny faritra sisa tsy dia misy ovany firy ny maripana. Izay ary ny azoko mifampizaraina aminao amin'izao alina izao. Mametraka ny mandra-pihaona indray. Veloma tompoko.